Havanory, tantara nosoratan'i Herahera, niandraikitra ny fandraisam-peo, Laurent Rasolofomanana. Manahoana Randria? Efa mikapoka sady angaha izany? Manahoana Ralisa? Etre tsy misy amelà menaka hoa. Eii, vao amin'ny firy izao? Rahoviana no hariva ny andro? Rahoviana vao hariva ny andro a? Efa ao anie be e! Tonga talohako izy. Tony Randria tony koa manao kivazivazy ratsy eo. Aiza izy no tonga izao sady ka? Marina raha manao vazivazy ratsy e, fa ao izy marina e! Inona izao ity asa ataoko ity tsy asa vao nomeny ahy vao teo? Vao manavao asa tokoa ny anao Randria. Aiza anefa no tsy hahalefa an'io e? Ee, izany e tenaina. Roa volana anie izao ianao no tsy niasa ry Raliza e! Ary hatramin'izay ka hatramin'izao dia tsy niova fenitra mihitsy ingahy Ravonjy. Tonga aloha indrindra izy ary mody farany indrindra koa isan'andro. Ireny efa nolazainay anao tamin'izay namangy anao nifanandry ireny no santionany e! Ho hitanao eo ihany fa fa tsy lahy raha hibaiko olona moramora sy hanaja olona lozan-tany. Ssy! Tsy mba tiako izany be filatro izany. Aiza ny tamin'i Rasamy tsy nandeha ery ny asany nolaroiny kivazivazy sy niresadresaka madinika? Ty ilay kely ity no hanimba zavatra. Hum! Mendrika ny toerany kokoa noho i Dadasamy ity lalakely lazainao ity ka. Iny ve ho ampy 30 taona akory e? Ary hono hoa Randria? Hum. Mba manao ahoana ny fihetsiny amin-dry Sahondra sy Fina? Mandehana anontanio ny compagnie fa hahalala bebe koa ny amin'ingahy Ravonjy ianao. Rehefa avy eo izany fa ndeha hisetra an'ingahy Ravonjy aho aloha e. Ndao ara fa soava aty e. Manao Randria? Nahoana Randria? Manao nareo roa? Efa tonga angaha ilay izy e? Ah, vao lasa vao nankany amin'ny Gaby any. Hum, ahita aloha izany iny raha manao kitotoa, sa efa mba lazain'i Randria kosa izy? Euh, efa nilazako izy kanefa moa zatra nitondra ny raharaha rehetra tamin'i Dada Samy Raliza ka asa. Ka ingahy Rasamy anie hafa e! Ray aman-dreny azony antantana fa ity Ravonjy ity manalasala. Tsy zandry, tsy zoky, tsy masiaka, tsy malemy fanahy sady Ty birao mahatsiravina ery. Io ihany ianareo vehivavy. Rehefa tsy azonareo sangiana ny olona dia hoe tsy misy antony. Ny manaja anareo indray no akory ka. Inona izao nataon-dRavonjy anareo hatramin'izay nahatongavany teto izay? Toa azonareo daholo ny zavatra nangatahanareo. Eh, miera kely aho tompoko fa manavy e. Mba ho tonga tara kely aho rahampitso fa hitondra ny zanako any amin'ny dokotera e. Maka atsy, maka ary. Ka tamin'i Dada Samy tsinona tsy nilaina akory ny era fa dia vita ho azy anie e. Hay ve e! Manelingelina ny fahafahanareo ny mira amin'ny lehibe eh? Ka inona no ipetrahany eo raha hitango lalitra ohatran'i Dada Samy isika? Eh, iny ty Randria ty koa mba be moral eo. Ndao re tsy ry Sahondra andeha sao dia vataterina any amin'ny gara vonjy any indray tsika. Eny e, lazao fa izaho indray mipitsikilo ato. Rehefa mba sendra ny tena lehibe dia mipetraha tsara, izany ihany ny teniko aminareo roa. Tediavinareo hoentina amin'ny oron-dolo mantsy ny lehilahy na dia aty am-piasana aza an! Hum, sa koa izay. Manahoana ny compagnie? Tonga soa retsy e. Manahoana ny congé? Manahoana ny congé? Izao sisa. Ho avy tatsy amin'ny gasy foibe izao. Tena azo aina ery ranona ka dia mody eo. Ka nanao ahoana izao fiainana? Tena devoly ilay raha vonjiko. Marina daholo ny filazan-dRandria. Hoe vao niditra ny biraony aho ranona dia nitsangana ity nampandroso ahy. Tonga soa tompoko vavy hoy izy, mipetraha anao azafady. Dia nanontaniany na ny fahasalamako, na ny fitombon'ny zaza, na ny fahasahirananay mivady samy niasa. Zany izy mitsiky malefaka sady nangilan-tsofina ery. Zany e? Dia nolazain-dRaliza azy daholo ny fandaharam-potoana any an-trano mba tsy hanelingelina ny asa aty amin'ny birao an? Tokoa moa izany! Taitra tamin'ilay fandraisany feno fanajana sy fahatsorana aho ka dia rafitra nilaza fa adidy samihafa ny any an-trano sy ny ety am-piasana ka efa voalamina daholo izany mba tsy hifaningotra. Inona no nolazainy hoy nareo? Ahoana izy? Saika tsy nitepo ny foko ity. Inona eny? Tsy mahagaga hoy izy satria voaporofon'ny dossier-nao izany finiavana hiasa am-pahamendrehana izany. Ingahy Rasamy izay nisoloky hoy izy dia nahana fahatokisana tanteraka anao ka mino aho fa hitohy izany fahatokisan'ny lehibe anao izany. Adray, dia ahoana koa izy? Dia ahoana koa izy? Dia nilazany aho fa toy ny teo aloha dia izaho no mpiandraikitra ny secrétariat général ary mpanara-maso ny discipline eto. Hay a! Indrindra amin'ny fidirana sy ny fivoahana amin'ny birao. Izany vao tsy afaka hiantsena intsony Ralizako. Fa angaha za irery fa tsika rehetra e! Misy mandeha tsy miera sy tsy misy antony ange raha tsy. Eh de ianao ny fitaratra Raliza ô! Izay ataonao dia mba Izany arahanay. mihitsy ka! Antsoy kely hoe i André ramatoa fa hisy fanadinana ataony raha adino indray izany. Ahoana no tsy ho tiany e, firy taona nirenireny tany tsy mba hiasa fa eo ny. Antsoy izy aloha dia ho hita eo e. Eny ary re. I André a! Oh! Avia ianao fa ampitondra e. Eny e, tamy aho izao. Ahoana izay ry dada? Mipetraha se fa misy dinika. Ary ho aiza moa ianao e? Aa, ataovy ny resakareo fa tsy laitrako ny hanatrika fifamaliana fa. Aa, mipetraha ianao fa tsy misy an'izany. Mbola tsy fantatrao akory izay fanadinana tokony ho ataony ko tsa antsoina sahady. Fanadinana? Fanadinana inona ry dada? Aa, zao. Handray mpiasa ny fanjakana ato ho ato ka heveriko fa azon'ny se atao ny manala ilay fanadinana amin'ny sokajiny farany. Dia ohatrinona anefa hono ny karama amin'izany? O ry Andrea, ana tena ohatrinona ny se vao hiasa? N'iza n'iza manomboka miasa dia tsy maintsy kely aloha ny karama ary arakaraky ny diplôme ihany anie io e! Ny an'i se zao CEP dia 12 mille eo zany. Izany ve Rakoto ahavelona? Reny aza hoe saika hiasa tany ambany André eto anaty trano, karama 5000 tsy nalefako no Io izay indray. karama 2400. Io indray ianao. Vao teo ianao no nilaza fa tokony hiasa izy fa efa ela izay nitetezan'ny araben'Antananarivo izay ko dia Eo indray ianao dia mivadi-bolana. Ary iza moa no tsy namela azy handeha tamin'ireny fa tsy ianao ihany ve? Izaho foana no mahazo loza. Nefa soa ho azy anie ny nanakanana azy tsy handeha e! Soa ho azy, soa ho azy. Mbola minono angaha izy io no tsy ho sahy sehatra ohatry ny zanaky ny olona e? Eto dia taizena foana eto na dia efa ho 25 taona aza. Aa, naleoko ihany ilay toerana saika andehanako ry dada. Kely tokoa ny eny amin'ny fanjakana sady tsy maintsy ho affecté ihany tsinona. Izao no izy, izao no izy. Tsy hahita toerana ohatran'iny intsony isika dia tsy maintsy manao io fanadinana io. Tsy ny karama be no maha olona ry André a, fa ny asa izay atao ka hajaina. Ary mba mahalala se menatra. Mitsarà tena fa efa lehilahy lehibe izao mbola izahay ihany no hitafy sy hamelona an'se e. Hehy, io teny mahararinao io ihany ange no mampamoy fo ny ankizy e! Ko nandany ohatrinona amin'i André isika izao? Eny e, ataovy hoe tsy nandany e, ary lazao koa fa mandova antsika mbola velona io zanakao io. Jereo ny akanjo, miraraka isan'andro vaky izao. Ny sigara tsy maty afo. Ny karatra aloha. Koa na i Ravonjy anadahin-drenin'i se aza hiainga ohatran'i se izao. Eh? Ianao ve Rakoto no faly teo amin'ny toeran'ny fonctionnaire madinika ka ny zanako koa no ho terenao hanahaka anao amin'izany a? Eny ary ka inona ary no vitan-janakao e? Inona? Hitan'angady eny ambanivohitra? Raha mahavita izany se dia be dia be ny tany lava volo any amintsika dia ndeha tsisy. Aa, mba manao varotra eto Antananarivo ka maninona ka? Varotra inona anefa? Hivarotra inona? Angaha tsy ilana fahaizana ny varotra? Ny retirety ve no avelako ho ampiasainy amin'izany? Aa, tsy manao aho ravao ka. Ein, ny miasa ihany ary efa lehilahy lehibe io ko ho tambatambazana lava eo indray e. Hanambady se ry André indray andro any koa raha tsy manana anton-draharaha se, ein, dia ny anarako izany no entin'i se mitady vady? Sa hitily ny zanaky ny mpanana? Ah, mafy loatra kosa Rakoto izany lasanao izany, marina an! Raha vao miteny aho dia ny mandatsa an! Ein! Koa efa natao daholo izay mety. Aiza ny zanakao toy ny zanaky ny olona rehetra? Izy ny kamo sy tsy nahazoto ko inona indray no lazaiko eo? Eritrereto tsara ry André, zao any aoriana any rehefa tsy eto intsony izay mivady ka efa voakepoko se ny lovany se vao manao havanoro tsy mba misy mpiandry se! Kibo saokiny nahany ka! Lasa aloha! Ay. Ay, ka ahoana izany ry André a? Asa ko. I dada koa anie mivatravatra irery rehefa miteny ka. Tssy. Fa ahoana ary mama? Eh? Maninona moa raha mba mankany amin'i Ravonjy ianao? Andray. Ah, marina tokoa izany ry André. Shh, vita mora io anaka. Tch, tafiditra ry Ravonjy mora foana ianao. Nefa tianao ve aloha ny hiasa ao aminy e? Tiako dia tiako tokoa. Sady dadatoa iny anie ka malemy fanahy ery e. Ah, tsara fanahy fony fahakeliny Ravonjy ary raha misy toerana ve eo aminy tsy ho ampidiriny ianao e? Sady tsy izy ihany ve no hametra ny karama e? Ka izy indray moa e? Amin'ny alatsinainy aho makany re. Aza miteniteny amin-drainao anefa a. Avelao ho fantany tsara ny maha ambony havako. Hitany kely izany. Tsy ho laisan-dRavonjy ny hahita anao hitendry machine fa tsy maintsy tamy ianao dia ho tanany ankavanany mihitsy. Hitanao ange izany e. Izy ve no lehibe ao ry André tsy atsika mianakavy ny laka? Eny marina. Mandrosoa tompoko. Azafady tompoko fa ty tompoko misy demande d'audience. Misaotra. Ay e, asaivo mandroso izy. Eny tompoko. Mandroso. Mandrosoa Ravao. Manao aminareo any? Manao zato Ravonjy. Tsara ihany. Salama daholo izay. Elaela indray ianao izany tsy hita. Sahiran-dava eto tsinona ko. Ii dia tsy mba misy fotoana itselehana any an-trano akory ve na dia ny alahady aza e? Sa efa variana kosa angaha zato ranadahy? Variana mianatra sy mamaky boky e. Ay, tsy mbola eo am-pianarana mihitsy ianao ity Ravonjy marina. Efa direktera be izao ka. Mbola mamaky loha amin'izay fianarana foana. Hum, izany indrindra Ravao no amakiko loha bebe kokoa satria tsy ho tantiko izany lehibe manana andraikitra izany ka tsy hahatanam-pahamendrehana ny toerana nomena azy. Eny e, ka dia manahoana aloha Zonganora? Ii, ao monomonona lava ao, asa ve efa miha-antitra angaha? Vao mainka miha-tanora aza Rakotoko ary mbola manohy ny droit ihany e? Ii, efa aretina itoviana hoa ny anareo mihoatra dia ho entin-dRakoto aiza izao izay droit droit izany an! Ny vola efa mipika ka droit droit! Diso ianao Ravao. Zavatra tiany fony izy niasa ny droit ka raha mbola manohy izy dia fahafinaretana ho azy ary mampateza azy kokoa noho ny tsy manao n'inon'inona. Mafy anie izany hoe zatra miasa nefa mijanona na dia mbola mahatsiaro tena matanjaka aza e! Fa variana ery aho anie Ravao hatramin'izay nahatongavako izay e! Eh? Mahita ny tovolahin'Antananarivo mandany andro eny amin'ny arabe dia mody mamonjy sakafo e! Hum, tsy mba sambatra akory izy ireny. Tch! Ka tsy mahita asa anie izy tsinona Ravonjy eo, inona ary no ataony hoy ianao? Marina ny anao ranabavy. Tsy nomanina hiasa tokoa izy ireny satria zanaky ny mpanana. Nefa raha hatrizay lany ny herena dia hanao inona? Eh, izany tokoa aho Ravonjy, hanao inona? Ary inona moa no nalehako aty aminao tsy momba an'i André kely e? André kely iza? Ndry, ko manana afa-tsy i André indray ve aho i André zanako ka tafainao eo indray? André be hoe! Tsy efa lehibe moa izy izay e? Oh, 25 taona tamin'ny marsa teo e! Eh, fa ahoana? Hay, alina hoa fa hitadiavana asa aty aminao raha misy e! Ndry, fa angaha tsy mianatra intsony? Toa hoe mbola mianatra izy hono. Humm, efa ho fito taona ireo izy tsy nianatra intsony. Fa naninona Ravao a? Narary angaha sa? Humm, tsy nazoto intsony dia tsy nety nanohy. Humm, mampalahelo izany. Ary inona ny diplaomany? Ilay azony fony taty ireny ianao e! GP izany k'inona indray? Humm. Ah, misy fanadinana angalana mpiasa maromaro ato ato ka asaivo manomana ny piesiny izy. Sao dia ilay nolazain-dRakoto izany ary, an? Ka angamba. Mahazo manala amin'ilay sokajiny farany izy. Shhh. Tena ilay nolazainy izany Ravonjy. Ka ato aminao angaha tsy mba misy toerana ambonimbony kokoa ka. Misy dia misy tokoa Ravao, nefa tsy antonona azy. Ii, mba amboarinao eo re Ravonjy a! Mbola vaovao anie nefa mba jereo ange ny an'ny olona rehetra raha tsy saika ny havana daholo no mahazo toerana marina tokoa. Mba amboary eo ranadahy a! Tsy fantatro izany Ravao ary tsy te hahalala. Andraikitra iray no nomena ahy ary sahiko ny milaza aminao fa mendrika aho matoa natao eto. Ireo olona eo ambany fahefako dia mendrika koa matoa eo izy ambara-pahitako izay mety ho nasisika ary enga anie ka tsy hisy izany. Hay, tsy nampoiziko hanafintohina anao lahy ny teniko Ravonjy lahy, marina lahy. Haa, nampiova ny sainao mihitsy tany andafy tany ka. Dia mba ahoana izany ny hevitrao amin'ireo havana niangaran'ny vintana? Tsy miafina aminao Ravao ny fiainako manontolo. Ianao no anabavy zoky nipetrahako fony nianatra teto aho. Ianao no nahalala ny karazana asa nataoko. Ianao no vavolombelona nanaraka ny fikirizako hianatra. Tsy nasondrotry ny vintana aho fa nanondro tena. Marina sa tsy marina? Marina re izany Ravonjy a! Nefa henjana loatra anie izany fitsaranao ny mpiara-belona aminao izany e! Tsy mitsara an'iza n'iza Ravao nefa kosa tsy ekeko ny fanamaivanana ny fitolomana ataon'ny sasany amin'ny hoe fananany vintana tsara. Afa-panadinana e, tsara vintana. Mahazo toerana tsara e, tsara mpanohana. Manandoso matsilo saina e, efa taranaka. Koa raha izany no izy, maninona i André tsy manahaka an-drainy izay mbola mianatra na dia efa misotro ronono aza? Andray Ravonjy! Ary toa mandatsa koa izato ianao? Toneno fony Ravao, ary diniho amin'ny saina tsy miangatra ny fomba nitaizanao an'i André. Nokoboninao toy ny zazakely izy hatramin'izay satria lahy tokana. Ary ny porofo dia ilay teninao hoe André kely na dia efa 25 taona aza izy amin'izao fotoana izao. Ah, mbola afaka hisondrotra izy. Mbola afaka hianatra sady hiasa ka aza mitetika ambony avy hatrany. Aoka izy hanao ilay fanadinana fa tsy misy asa ambany akory. Omeo fahafahana i André ary omeo vatsy amin'ny fitantaranao ny fiainan'i Ravonjy anadahinao, izay tsy nasondrotry ny vintana teo amin'ny toerany akory fa nasondrotry ny fikirizany sy ny herin-tsainy. Ary avereno matetika aminy fa ny dadatoany dia tsy mba nisy mpanohana na nisy mpanosika, ka tsy mba hanohana na hanosika, eny na dia ny zanak'anabaviny aza. Misaotra Ravonjy. Tsapako izao fa ny asanao sy ny havanao dia samy manana ny anjarany eo amin'ny fiainanao, ekeko izany. Mandra-pihaona ry ranadahy havako. Mandra-pihaona Ravao ary mampamanga an'i Rakoto sy André e. Misaotra e. Eny ary mama. Firy taona izany dadatoa Ravonjy niala tamin'ny fianarana? Dia tsy tadidinao ve ireny ry André a? Efa valo taona ianao tamin'ny 48 ireny, valo taona ianao. Izy izany firy satria nielanelanareo mianaka? 19 taona izy tamin'ireny re. Hay, tadidiko izy ilay nandeha tamin'ny camion foana. Toa niaraka tamin'ny dadabe Rafatra ô? Aha, nanao aide chauffeur izy tamin'ireny. Aide chauffeur? Aha, nandroso be mantsy ny fitaterana entana tany Majunga dia mba nalain-dRafatra izy hanampy azy. Ary naninona kosa izy no navelanareo hanao aide chauffeur? Tsara fanahy tokoa Ravonjy anie e, saingy izao, mora tohina mihitsy iny anadahiko iny. Tsy nahazo nianatra tany amin'ny lycée intsony izy tamin'ireny ary saika mbola hanohy tany amin'ny libre nefa henon'ny rainao menomenona tamam-bola. Dia izay angamba no nahamahana azy, tsy niteny akory izy dia. Avy hatrany dia nanatona an-dRafatro dia tany, lasa tany, nanaraka azy tany. Dia mba nahazo karama ve izy tamin'ireny? Satria mantsy toa nalotoloto ary vorehidrahitra no fahitako azy. Hum, tomobile ve ry André nilalaovina, entana nobataina, adio ah! Nahazo karama tokoa saingy ah, tsy nisy nijanona. Fa nataony inona daholo? Laniany nividianany boky daholo. Isaky ny mandeha aty dia manatitra boky foana ampirimina e! Dia hijanona hiasa aminao foana ve i Vonjy ry Dadafatro? Eh, izany indrindra no niviliako anaka fa sady Toa tsy ho tantin'ilay kely ity ny asa no tsy mirona loatra amin'izany mihitsy izy e. Ka atao ahoana moa ry dada Fatry fa iny mba niteny iny kamboty kely iny, raha teo ve dada sy neny tsy mba nahavita izay vitany ihany izy. Hum. Tsy hoe tsy mahavita asany izy Ravao e. Mamono tena tokoa sady mahay saingy io boky io no mahavariana azy raha vao miato foana andiny dia eo. Tokony mbola nianatra ihany izy kia. Mbola mianatra tokoa anie izy e. Hum. Tsy izany tsinona nolazainy tamiko teo aloha e, fa hoe hiasa. Hiasa ihany na inona na inona hitany dia ny hiasa ihany. Aoka re ry dadanaivo. Lehilahy hono izy ka dia tsy tia miankina e, ary ny tenany irery ihany hono no hamboatra ny ho aviny. Hita raha Eny vao. azo foana aho isaky ny tonga eto izy fa misy tenin-dRakoto izay angano izay angano nanafintohina azy. Efa toetran'ny azy tsinona ny an-dRakotoko. Eh! Izay mahasoa ataon'Andriamanitra Ravao a! Ary vitsy anie ny ankizy manana herim-po toy izany e! Ho lasa lavitra i Vonjy raha tsy maty tanora ko. Ka inona tokoa ry André? Tsy nierina akory ny taona niasany tamin'i dadanaivo dia nanala CSD Vonjy ary afaka. Tsy mba nisy nilazana izahay fa rindrina eny Faravohitra no naharenesana ny fahafahany. Dia sady nohady chauffeur izy izany no nianatra? Izany tokoa. Taorian'izay dia nanao fanadinana tamin'ny fanjakana izy, toy ny écrivain interprète itony e, dia afaka ihany koa. Mbola afaka ihany koa? Hum. tafita izao se ry Vonjy ka dia andeha izany e? Eny ry Ganotra, ho any Toliara fa raha afaka-herinandro. Dia andeha irery ihany ve ianao ry Vonjy? Hum, iza moa razoky no dia hanaraka ahy sady hanao inona any koa? Aza manao izany se ry Vonjy a! Hatramin'izay se asa nivezivezy no nataon'i se ary kibon-tsena nivelomana. Izao kosa efa nahazo toerana ary hipetraka ela nihindrana ka Aha, tsara raha manambady se ka. Hihi, izany moa ka ihomehezana ry Vonjy, tena resaka anie izany e! Aiza koa ny tovolahy kely ohatran'io ka handeha irery any, iza no hikarakara anao any, hahandro ny sakafonao, hitsabo raha marary, fa angaha vitavita foana izany razandry a! Fa ny tenako ka. Ary raha marary aho ataoko ity misy hopitaly any? Hihi, tsy mba manaiky mivaly borenginao mihitsy ary Vonjy marina a! Raha mbola zandriko koa ianao tsy maintsy manambady vao mandeha any ka! Ie, ka iza ary no ataonareo sambo dokotra atao vadiko e? Aiza ary Vonjy no misy hoe sambo dokotra eo a! Germaine eo efa vonona. I Germaine e! Ary ho vonona oviana koa? Ee, efa vita resaka izany se fa i se no andrasana. Ka ho azy ho azy re izany le mivady fa sady tsy te hanambady aho no tsy hampijaly olona ô. Dia nandeha irery tokoa izy eh? Indray! Izahay nanatitra azy teny amin'ny gara no nanganohano fa i Vonjy tsy nihontsina mihitsy ko no. Hum. Ary firy taona moa izy no tany Tuléar? Efa-taona dia niakatra nipetraka teto amintsika indray. Firy volana moa izao ny congé n'ny Anotra? Telo volana, ary tadiavin-dry zareo haverina indray ny ahy. Ka atao ahoana moa Ravonjy raha izany ny didiny fa mikarakara namana amin'izay ary hoentina midina any e! Ny an-dRazoky kosa io foana, koa efa taona aho tsy nanintsina inona ko no. Ee ka aza manao izany ry Anotra a! Efa mihalehibe ianao izao ary ny asa tsara ka inona indray no andrasanao eo? Sady ny ela anie maharay roa e! Sao tavela alina. Tsy vonona velively ny hanambady aho satria manelingelina ny fikasako izany e! Fikasana an'inona Ravonjy? Ah, rehefa manambady anie Ravao ka voafatotra eo amin'ny toerana eo e! Ary tsy samy mitsofokofoka intsony. N'inon'inona ataon'ny tena dia mamitsaka eo ihany ka efa manana adidy tsinona ka. Ka fikasana inona anefa izany no mamatotra an'ingahy ohatr'izany e? Ah, tsy mamatotra Rakoto fa manosika. Sady izao koa e, nifanamby taman'olona ka tsy maintsy tratrako izay fetra izay. Nifanamby ahoana Rafonjy? Niara-niasa tamim-bazaha iray aho. Izany hoe nobaikoina angaha no marina kokoa e. Araka ny maro hita moa dia miaramila afaka ny ankabeazan'ireny vazaha miasa amin'ny biraom-panjakana ireny. Ary tsy ho ary hanam-pahaizana daholo izy ireny. Marina izany ka. Ity nibaiko aty an dia sady kamolahy no tsy mahay. Efa masiaka loza tany mihitsy. Matetika izy rehefa tezitra dia izahay eo amin'ny birao no analana ny fony. Eny, Malagasy kely loha e, kamo e, mpiatsara velatsihy e, sy ny latsa hafa tsy ho voatanisa e. Sa tsy izany Rakoto? Fantatro loatra izany Ravonjy e. Eny, dia nanao ahoana? Ka raha izany fotsiny moa haninona e? Fa tsikariny aho fa nanaraka cours tamin'ny Ecole Universelle dia nanontaniany. Hum. Nolazaiko taminy fa manan-kevitra ny hanala baccalauréat any aoriana any. Hum, ahoana ozy? Hum. Nandihizany aho marina. Zany eh? Olona adala ianao ozy. Hatramin'izay tsy nikofokofoka ka izao vao dedaka. Inona koa no hainao amin'izay baccalauréat? Raha hendry ianao dia ny asanao no atao tsara. Mba tezitra kosa ary nilazako izy fa Tsy manelingelina ny asako ny fianarako any an-trano ary niriko izy hifankahita amiko raha afaka enin-taona mba hahalalany fa samy lehilahy nosoran-dreniny menaka na izy vazaha na izaho malagasy. Ka mbola any Tuléar any izy io izao? Any tokoa izy. Ary tsy any intsony no ifankahitana ireo lahy fa any an-toeran-kafa. Eh, ka raha averin'ny fanjakana any Nganotra ahoana? Tsy anatin'ilay fikasako indrindra mantsy ny hiverina any ka tsy ho any aho. Koa tsy izao dia mba mitady lalana amin'ny bureau du personnel andry ny hanotra sa iresahako amin-dry zalahy? Hum, aza misahirana amin'izany fa hiala aho. Andriamanitra ô! Efa tsara toerana indray ve Ravonjy vao hiala sao dia hanenenana marina? Efa voahevitro tsara ny lalana hizorako ary ianareo mivady rahateo moa no solon'i dada sy neny ka izao no notapahako. Eh? Hiala aho an, ary hampianatra any amin'ny sekoly libre. Hampianatra any amin'ny sekoly libre hoy e? Ka ohatrinona Ravonjy no karamanao any? Eh eh, izay karama moa hisy inona fa antony lehibe no tiako ampianarana e. Dia satria manohy ny fianarako aho. Ho ampifandrindrako amin'ny fampianarana ataoko ny fianarako. Dia izany no azo tombontsoa bebe kokoa e. Ah, mba hanomananao ny baccalauréat izany e? Izany mihitsy ry Nganotra. Dia ireny Ravonjy hitantsika teto ireny ry André. Dia ireny izy afaka baccalauréat ireny. Dia afaka tamin'ny fanadinana nataony ka nandehanany tany an-dafy ireny. Dia izao, izao izy tafaverina izao. Ary hono ary mama? Hum? Marina ve fa tsy mba nisy nanampy an'i dadatoa mihitsy? Marina tokoa izany ry André. Ah, tsy ny te hanampy azy no tsy nisy fa ny sainy no tsy tia an'izany e. Ambetiteniny ny hoe Hoe ahoana? tsy misy olombelona hono asondrotry ny vitany fa ny tenany ihany no manombotra ny tenany ary izay mikiry hono dia tsy maintsy tafita na inona na inona voina na fahoriana mihatra aminy. Toa marina tokoa any azy ry André sa ahoana? Tena marina izany ry mama. Mandrosoa tompoko ô. Andray, sambasamby izany. Mandrosoa retsy e. Manahoana retsy e? Manahoana tompoko ô? Bonjour madame. Petraha retsy e. Petraha nge koa. Eh, ka inona ny vaovao? Tsy dia misy loatra akia fa nandalo ka dia mba mitsidika sady misy. Aha, tsy maninona retsy e. Randria angamba manta vava. Lazao e. Eny e, izany hoe toa misy fanadinana hono retsy ato aminareo a? Ehe, misy. Dia anara angaha ny any aminareo? Za ka. Indry hoe e! Fa efa ho adala angaha ndry? Ataon'ny vadinareo mahita raharaha a! Hanao inona eo izy retsy a! Fiainana efa sarotra izao ve ka mbola hiangetsany ihany a! Mba karakarao akia fa tsy misy antony izany a! Toa hahafinaritra tokoa ny hiara-hiasa amin-dry nefa milaza dieny izao aho fa mafy ny asa a! Tsy azo anaovana kivazivazy mihitsy ilay lehibe vaovao ao. Sss! Tantinareo ve tsy ho tantiko ry Liza a! Ataovy retsy e! Karakarao ary ny piesy-ndry dia ho hita eo e! Manantena anie ary Liza e! Manantena ahoana? Fanadinana anie ity e! Fantatro anie fa fanadinana nefa raha tsy mahalala olona koa nge tsy. Sss! Mandana retsy fa aza milaza bobo eo a! Tongava any an-trano miresaka. Ndao ary fa tonga any aho rahampitso hariva an! Sa ahoana? Eny e! Veloma ndry fa maika ho any amin-dRabe aho e! Veloma ary e! Veloma tompoko ô! Veloma tompokovavy, veloma tompokovavy. Ny afindrafindrao tsy azo avela Raliza a! Mba mangina Randria, afindrafindrao inona? Ee, heverinao mantsy fa mbola manjaka ihany ny andron'i Dada Samy a! Fa inona koa no tian-dRandria ho lazaina e? Ah, ny tiako lazaina dia izao Raliza, tsy mba tianareo lehibe ato ny olona tsy fantatrareo, fa ny havanareo sy ny sakaizanareo ihany no mameno ny birao rehetra. Moa tsy izay tianao natao Raliza no nataonao tamin'i Dada Samy teto? Tokony hieritreritra varaventy anefa ianao fa ingahy Ravonjy anie no efa lehibe eto amin'izao fotoana izao e! Ary mbola tsy tsapanao ihany angaha ny toetrany hatramin'izay? Ty Randria ty koa mba mialona eo. Fantatro loatra ny toetran'ingahy Ravonjy matoa aho sahy mampanantena ny havako iny ka. Hay kosa! Mitovy amin'ny lehilahy rehetra ihany angaha ny sefo be? Ka lehilahy izy Randria ka tsy hitovy aminareo a! Matoky ahy izy ary efa nilaza tamiko matetika izy fa raha misy service tiako angatahana aminy aho dia eo ka tsy hisalasala. Eh, dia ahoana koa? Dia nilaza koa izy fa mandeha tsara mihitsy ny asa ary afa-po izy amintsika rehetra ka. Nolazaiko azy fa afa-tsy Randria irery dia havako daholo ny miasa ato ka izany no mahamora ny fitondrana azy. Nitsiky ery ny anao lahy ko. Vao maika nahazo vahana koa izany Ramatoa Raliza an! Ho aiza anefa e! Vao maika hahazo vahana satria misy zavatra tsy mbola fantatr'i Randria koa ka! Ty! N'inon'inona izay? Ho hitanao eo izy rehefa afaka volana vitsivitsy e! Tsia! Mba lazao moa Raliza fa za ve dia tsy itokisanao ah! Madika anie Randria rabasy vavy e! Ty! Dia oviana anefa mba namadika anao e! Ary fantatrao tsara fa eo am-pelatahanao ny asako! Miaina mianakavy mihitsy aza e! Matokisa ianao fa fasana marina e! Lazao fa matokisa anao aho. Eny e, izao ary. Fantatr'Andria moa ilay zana-drahavaviko mpaka tery? Zana-drahavavy? Eh. Ka misy tsy latsaky ny telo izy no zatra makaty ka aiza no ahalalako an'izy hoe iry no izy na itsy? Hay, i Zety e! Ilay fotsifotsy lava volo be iny. Hay, eh, ahoana iny? Hiasa tokoa angaha? Ntsa, ankizy mianatra any amin'ny faculté ve hiasa ato fa. Fa. Fa izy no vadin-dRavonty e! An? Izy no vadin-dRavonty e! Tena mba dadany izany marina. Hum, tsy mba ingaravonjy ny devoly fa ianareo vehivavy mihitsy ka. F'inona indray fa dia anareo mianakavy ny laka e! Marina tsy anareo mianakavy ny laka izany? Aa, mba havanareo aho Ralisa, marina e! Kely anaka aho tsinona ka. Mazava aminao amin'izay a? Ohatry ny andro atoandro mihitsy. Hay! Miondrika eo anatrehanao ambany dia ambany aho Ramatoa Ralisa ô. Eh, azafady hoe tonony ireo anarany nanala fanadinana. Eny tompoko. Ah, numéro 12, Rakotorandrianaivo, isa 175. Numéro 12, ah, tsy mbola manambady, efa nanao raharaha miaramila. Tsara izany. Ny manaraka. Numéro faha 38, Andriatsara Marcel, isa 172. Hum. Manambady, telo ny zanany. Eny, hum. Numéro faha fito, Rakotonandrasana Paul, isa 160. Rakotonandrasana Paul. Maty vady, fito anaka, efa niasa tamin'ny kaompania. Ah, zay zany no izy. Ah, ataovy haingana ny arrêté mora iasan'izy ireo. Ao daholo ny dossier an? Eny tompoko, nefa. An, ahoana indray? Dia tsy mba hisy vehivavy ho afaka izany fa lehilahy daholo? Ty, ka ireo no nahazo ny laharana ambony Madame Elisa ka ahoana indray eh? Ny fahefatra anie Monsieur Ravonjy izany hoe ny voalohany amin'ny tsy afaka dia ilay zokin'i Georgette fiancé-nao e, ary marika iray monja ny elanelany amin'ity Rakotonandrasana ity. Hum, tsy azoko ny tianao lazaina Madame Elisa. Maninona moa raha mba izy no solon'io fahatelo io dia mba misy vehivavy iray tompoko sady ho loza mihitsy ny vavan'ny fianakaviana ko. Ny fianakaviana ahoana hoe? Ny ahy sy ny idiranao re ry Ingaravonjy ô! Rahavavin'i Zety anie io e! Ny irinao izany dia ny hanafahana an'io ramatoa io? Numéro firy moa izy azafady? Numéro faha 30. Ah, manambady efatra ny zanany. Mpiasam-panjakana ny vadiny. Ay, isa 159. Fa angaha hono tsy ampy azy ny karaman'ny lahy? Ka amin'izao fiainana sarotra izao ve tompoko hisy karama ho ampy dia manao ahoana fa ny havana havana ihany sady mora fehezina e! Izany tompokovavy no mahafaty ny firenena. Dia ho sahanao ve ny hanova ny marika efa vita mba hamalifalianao ny havanao e? Ary ity lehilahy lehibe fito anaka no sady maty vady nefa herintaona izao tsy nahita asa fa nirenireny foana. Satria tsy havanao io ka tsy raharahanao. Soa ihany fa tsy mba izany ny toetran'i Georgette, Ramatoa Ralisa. Mahamenatra loatra ary nitory fambanian-tsaina. Matoa izany ianareo mianakavy lasa ambony toy izao dia noho ny fanohanana hatraiza hatraiza an? Azafady tompoko fa. An, fa inona indray? Heverinao aho fa jamba sy badolahy an? Ireto olona miara-miasa amintsika ireto dia saika havanao daholo na olom-pantatrao. Izay tany aloha tany dia tsy anjarako ny mitsara fa raha izao kosa dia ny rariny sy ny hitsiny ihany no manjaka eto. Ampahafantaro ny fianakavianao fa i Georgette no vadiko fa tsy ny fianakaviany akory. Ary raha tsy faly ny rahavaviny amin'izao fandehan-javatra izao an, dia asaivo ataony izay tiany atao. Mandehana ataovy haingana ny arrêté fa maika ho lefa ary miangavy anao aho hihevitra toy ny tsy nisy ny resaka nifanaovantsika teto. Andeha izany se ry André a! Eny ry dadatoa. Ho any Toliara e! Lalina re Ravonjy. Tsy hanambady tahaka anao koa hono izy io a! Izany se no mety fa vao mivelona ve dia ho tambesarana adidy sahady a! Tohizo ny fianarana ry se a! Dia mba manaraha an'i dadatoa. Izany ny hany mba afaka. Ka raha manambadimbady foana any ny zanako. Matoky ny tenany izy matoa sa mandeha herika. Asa tomboina hoy izy ranabavy a! Fa angaha sahala aminao daholo ny olona ranadahy? Lehilahy anie io zanakao io e, ary avelao izy hitondra ny tenany araka izay mba saim-patany. Tsy minono intsony anie André Ravao a! Tsy hiteny betsaka intsony aho fa dia ho hitanareo eo ny ataoko. Ary samia velona aina hifankahitia indray. Fa ny zavatra tsapako izao dia mahatsiaro sambatra ny tenako satria efa hiasa fa tsy hirenireny ohatry ny taloha intsony. Izany? Nijaly mihitsy anie aho ry papa sy mama taloha ireny fa tsy fantatrareo e. Izaho anie tena nahalala e. Saingy reny ny semo, nitifitra ambony loatra ka a tsy te hifamaly lava taminy aho ka. Ka inona no maharatsy an'izany Rakoto a? Tsara dia tsara tokoa saingy nofinofy ny anao. Io anadahinao akaikinao io jerena dia ho fantatrao fa tsy misy anie izany vintana izany e. Ny asa ihany, ny fikirizana ihany ary ny fahatokisan-tena. Sa tsy izany ry André? Izany indrindra ry Papa. Ary tsy misy asa ratsy akory fa ny mpiasa no maharatsy sy mahatsara izay ataony. Izany. Fa mba iza amin'ireo olom-pehezinao moa ry dadatoa no mahalala fa fahety chauffeur ianao taloha? Tsy misy. Ary izany no mahakiriana ny sasany ao satria hono mba avy eny an-dafy aho ka sarotiny amin'ny zavatra tsinontsinona. Tsinona kosa Ravonjy. Malazo ho masiaka mihitsy ianao ary henoko aza fa ho ataon'ny olona ao mihitsy hono izay ialànao an! Marina Eh, fantatro izany, nefa tsy mampihontsina ahy akory. Iza moa no hanao izany tsy ireo zatra nanjakazaka tao sy nanao izay tiany natao. Raha mba ny havan'oro-marina moa Ravao no tadiavan-toerana sahaza azy haninona? Fa ny manana ihany no tiana habosesika amin-toerana ka! Ka izany no izy tsinona ka! Izany inona e! Tsy te hahalala izay any an-kafa aho fa ny eo amiko no fantatro. Ary raha mbola izany ao dia tsy hisy olona ho atosika na ho tohanana satria havana. Marina ianao ry Nganotra, marina mihitsy Midera anao ianao. amin'izany aho ranadahy nefa raha tsy mahay anie ianao dia ho voafingana mora foana e! Na tsy ny havanao aza no hahazo taorana dia ao dia ao koa ny sasany ka, tsy miraharaha izay fikirizan'ny sasany fa ny mahazo mora ihany no tadiaviny ha! Mena ao ambanin'ny mena ange ianao fa sao dia. Fa angaha Ravao fahatsorana adala sy hevitry ny mpiasa be no ampiasaina amin'ireny karazan'olona ireny a! Ny saina no miasa ary samy mpijoko maika izay ray voa e! Na izany aza anefa ry André a! Hery dadatoa. Dia izao no mba hafatro amin'se. Ataovy tsara ny asa. Ataovy amin'ny fo sy ny saina. Ampahamarinana sy ampahamalinana. Ary aza mba kivin'izay fandrika sy fanaratsiana mba hahamora ny fiainan'se raha trazaika lehibe koa se. Ny mitondra olona anie ka tsy mora e! Nefa rehefa nentin'olona ka naka tolalandava tamin'ny fieritreretana madio dia afaka hitondra koa. Marina izany ka. Tadidio fa ny asan'se dia an'ny firenena ary ny havana sy ny fianakaviana dia an'se irery aty ivelany izany. Aoka tsy hifandray tendro na oviana na oviana ireo fa izany no ahasoa sy hampisondrotra ity firenena ity. Matokia ianao ry dadatoa. Havan'ory. Tantara nosoratan'i Heraera.